Mpiadanana, ny tantarantsika an'io dia mitondra ny lohateny hoe ilay any tsy maty tao aorian'ny faharendrehan'ny sambo. Ilay sisa velona dia natopany onja teny anivon'ny nosy kely tsy misy mponina. Nivavaka ny antsy vonjy tamin'Andriamanitra izy, ary isan'andro dia tsy mitsahatra ny mitazana ny faravodilanitra izy, sao mba misy tonga hamonjy azy. Nefa toa tsy misy na inona mitranga. Efa reraka izy vao nahavita nanangana trano bongo mba hialofana sy hametrahana ireo etan-keliny, izay no alehibiaziny araka ny fotoana. Indray andro anefa, rehefa tafaverina avy ny tady izay hoaniny izy, dia tonga nahita ny trano bongo ny rehetra. Tapitra, kila sy mainy rehetra, sady mahalahelo izy no tezitra. Andriamanitra, nahoana dia nataonao toy izao ao? Hoy ny fitarainany. Vao nangiran-dratsy ny ampitson'io, taitra izy nandre sambo avy nanantona ilay nosy. Tonga hamonjy azy io. Fa nahoana ny nahafantaranareo fa eto no misy ahy? Hoy rahalehilahy, gaga tamin'ireo olona tonga nanavitra azy. Hitanay ny donatsetroka famantarana nataonao, hoy ny navalin'izy ireo. Mora tonga ny fahankiviana rehefa misy ny tsy fitenjahan-javatra. Nefa, tsy tokony ho very toky mihitsy. Miasa eo amin'ny fiainantsika Andriamanitra, na dia eo aza ny alahelo sy ny fahoriana. Tsarovy, amin'ny manaraka raha toa ka mirehitra ny trano bongo kelinao, dia angamba tsy inona fa donansetroka famantarana ny fiaviany ny famondram-pon'Andriamanitra.